Tonga teto amin'ny distrikan'i Brickaville tamin'ity andro androany ity ny kandida laharana faharoambe folo Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina. Nanafanany fahatongavana tamin'izany ny mpanakanto Big M10 sy Black Nadia. Zao amin'ny président ravoravo vaoko ny Brickaville mba sy hoe firavoravoananao zao fa hany tsara velatsika. Nandritra ny fampelezan-kevitra izay nataony teto amin'ny terrain Paul B. Brickaville no nanambarany tamin'ny vahoaka ny anoizana ny lalany fampandrosoana. Ka mbola tohizantsika ny lalany fampandrosoana miaraka toko klasy toko vavy. Zao aho ety aminareo satria fantatro fa Brickaville dia anisan'ny tany tena ny mpandrosoana ny vahoaka amin'ny Brickaville, vahoaka tena tia tandrazana, tia fampandrosoana, ka dia hoy zareo tsy maintsy tonga any aho. Tsara izao nanehoanareo ny fifankatiavantsika izao. Misaotra ny député, ny sénateur, ny maire rehetra izay tonga teo. Nefa araka ny teny teo dia zao, aleo tsy hijanona ho fitiavana sy fifankatiavana mbava fotsiny fa misy fotoana ampisehontsika fa tena mifankatia isika, tena mifampatoky isika, tena mbola te hiara-dalana isika dia amin'ny fahafito ny volana novambra, amin'ny fahafito ny volana novambra le numéro firy